Ni ministère ni poun ni fiaïna la sociale ari fan probloboun ni veivavi ar ni député lantra kutmang nun farimbun ar na noyetska sociali anjoani tenem ni burburtani fajou i je maref nun nous erena manukana tam nizani vula la voav si tira kutorsan. Niarahana tamin'ny ministeran'ny mponina ny fiainana ara-tsosialy ary fampiroboroboana ny vehivavy tarihin'ny ministra Soa Filira Princia ny hetsika sosialy tanterahan'ny depute ny boribory tany faharoa isaky ny zoma androany. Mponina marefo roanjato ahitana be antitra sy olona manana fahasaimbanana no nisitraka fanampiana ahitana entana fampiasan-davanandro toy ny vary, menaka, siramamy. Tafiditra amin'ny ezaka tanterahan'ny fitondram-panjakana manakaiky ny vahoaka ny hetsika hoy ny ministry ny mponina ny fiainana ara-tsosialy ary ny fampiroboroboana ny vehivavy Soa Filira Princia. Eto anivon'ny boriboro tany faharoa sitraka ny fanampiana avy eo amin'ny ministeran'ny mponina dia olona eo amin'ny roanjato izy no nandray an'izay sitraka an'izay fanampiana izay a dia ny zato amin'izay a ny be antitra ary ny zato amin'izay ihany koa ny personne handicapé dia hoezahana hatrany a mba ho aparitaka eran'ny Madagasikara izay hetsika ho ataona izay a ary mampaheran'ny ekipa ny namana rehetrarehetra ny vahoaka rehetrarehetra fa ny fitondram-panjakana dia miezaka hatrany a manakaiky vahoaka mitsinjo ny vahoaka rehetrarehetra tsy akanavaka. Mampiseho ny hetsika androany fa matotra ny fiara-miasa eo amin'ny fahefanam-panao lalàna sy mpanatanteraka nambaran'ny depute Lantra Kotomanga fa ilaina ny fiarahana ho tompontsom-bahoaka. Izay moa izany dia tena hoe misaotra ny ministry ny mponina sy ny mpiara-miasa rehetrarehetra atao amin'ny ministera mponina satria tena ilaina ilay fiarahana ho an'ny tombontsoan'ny vahoaka malagasy ka ny irinay mba hitoy a ary ny ministera rehetrarehetra dia anao ohatr'izao daholy a satria manala ny fahasairana ny vahoaka ety fotiny le izy ary izay moa izany dia tena hoe vonina hatrany a amin'ny fiaraha-miasa indrindraindrindra izany a amma hoe ministera mponina anazy a dia tena raisina tanandroa ary isaorana be dehibe a noho ny fahatongavandry zareo navitrika teto amin'ny boriboritany. Nambarany avy amin'ny ministeran'ny mponina fa tsy hijanona eto Antananarivo ny fanampianan'ny mponina mare fa hitatra any amin'ny faritany.